Eo amin'ny lafiny fanatanjahantena indray dia nanatanteraka fivorim-betsy ara-potoana tetsy amin'ny UCM Ambatroka ireo filohan'ny Ligue Paritra taranja baolina lavalava. Nandritra ny fivoriana dia nasipanitsina ny satamfehy ny rugby eto Madagasikara. Fantatra ihany koa fa tafatsangana ny komite manokana izay andraikitra ny fividianana. Tadibavao Norbert Kotomalala. Rehefa nanginginana nandritra ny volana vitsivitsy ny disadisa nisy teo amin'ireo filohana Ligue Paritra ny rugby sy ny mpitantana ny Malagasy rugby dia nietsika indray ireo filohana Ligue Paritra. Ny talata fa 28 aprily 2023 lasa teo ary dia nanatanteraka fivorim-betsy ara-potoana ny assemblée générale extraordinaire tetsy amin'ny UCM Ambatroka ireo filohana Ligue Paritra. Tonga niatrika ity fivorim-be ity ary nanamarina ny maharadalàna na tsia ity azo ity ny solotenany ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena. Tapaka nandritra ity fivorim-be tsy ara-potoana ity ary araka ny tatitra Ligue Paritra fa nasipanitsina ny sata amin'ny feny rugby malagasy, isan'izany tsy fahafahan'ny filoha mitondra indroa mifanesy ny federasiona artikla fa 27. Eo ihany koa ny fanamorana ny fepetra filatsahana ovidiana filohan'ny federasiona, isan'ny vaovao lehibe nambaran'ireo filohana Ligue Paritra ihany koa fa iroso amin'ny fifidianana izay filohan'ny malagasy rugby izy ireo. Nambaran'izy ireo mantsy fa betsaka ny tsy fanarahan-dalàna fa nitsakitsahana ny sata amin'ny feny rugby sy ny lalàna décret 2010/01 ka dia iroso amin'ny fifidianana izy ireo. Tafatsangana nandritra ity fivoriana ity araka izany ny komite karakara ny fifidianana na ny CENI misy 5 mianadà izay nahazo ny fankatoavan'ireo Ligue Paritra. Arak'izany dia misokatra nanomboka ny talata 15 aprily teo ny fametrahana ny toa taratasy firotsahana ho an'izay maniry tantana ny federasiona etsy amin'ny salle polyvalente ny stadin'ny Malakama. Andalo disadisa indray izany ny taranja baolina lavalava toato. Izay kilan'izay mantsy dia efa misy ny federasiona mijoro eto Madagasikara efa nandroso amin'ny fananana rehetra isan-karazany na eto an-toerana na any ivelany. Ny federasiona tarihan'i Matoa Marcel Rakotomalala izay efa nahazo ny fankatoavana ny certificat de conformité sy ny attestation de fonction dia nanivon'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena.